Resaka vaovaon'ny fahasalamana sika ampahafantarina rahampitsany amin'ny motel Nosy ny makasika ny aretina mivady tongotra ny fahasembanana ara-batana no tena ahafantarana azy ity kanefa dia azo atao tsara ny mitsabo sy ny manitsy izany aretina izany raha toa ka voatsabo araka ny tokony izy. Zaza roa amin'ny arivo eto Madagasikara no tratra ny aretina pied-bot na ny mivady tongotra. Fahasembanana ara-batana izy ity nefa azo tsaboina. Saingy mbola betsaka ny tsy mahafantatra fa azo trana sy ahitsy izany. Isan'ny ONG misahana sy mikarakara ireo zaza latsaka ny 3 taona tratra n'ity aretina ity ny ONG Miracle Fit amin'ny alalan'ny méthode Posanty no hitsaboana azy ka 770 isan-jaton'ireo zaza nanao izany no sitrana. Pied-bot moa zany na ny ataontsika hoe mivady tongotra dia vosikajy ao anatin'ny fahasembanana ara-batana. Hitantsika eny amin'ny fiarahamonina eny ireny ilay ny fela-tongotra iny mihitsy zany no mivadika dia lasa ilay tapi-tongotra indray zany ny faladian-dehanana. Io mivady tongotra io dia azo tsaboina soamatsara nefa maro zany olona mbola tsy mahafantatra ny fisian'izay fitsaboana ahafahana mandray an-tanana sy mikarakara tongotra ireny. Izay indrindra no antom-pisian'ny ONG Miracle Fit hiasa eto Madagasikara mba hanomezana fitsaboana an'ireny zaza izay tratran'ny pied-bot na mivady tongotra ireny. Ary tsy voatery mandalo fandidina be ohatry ny taloha zany rehefa misy zaza tratran'ny pied-bot fa amin'ny alalan'ny méthode tsotsotra ataontsika hoe Posanty io dia afaka sitrana tsara ny zaza mivady tongotra. Roatra amin'ny 3 taona ny fitsaboana ny mivady tongotra ary volatra any amin'ny $500 no lany saingy miara-miasa amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny ONG Miracle Fit ka izy ireo no miantoka ny consomable rehetra ilaina amin'ny fitsaboana entina nampiana ireo sahirana. Amin'izao fotoana izao aloha zany dia ny hôpitaly anankiroa no iarahan'ny ONG miaraka amin'ny ministera fahasalamana mandray tanana ny ankizy mivady tongotra dia any amin'ny hôpitaly be any Tamatavy sy amin'ny hôpitaly be ao Androva ao anatin'ilay ataontsika hoe salle na service de réadaptation physique. Izy ireo zany dia service manokana mikarakara ny olona manana fahasembanana eo anivon'ny hôpitaly be. Ny consomable na ny zavatra rehetrarehetra ilaina zany amin'ny fitsaboana rehetra dia raisin'ny Miracle Fit an-tanana fa ny mpiasa sy ny infrastructure dia izay zany no etoan'ny fanjakana dia hita hoe mizotra tsara zany hatramin'izao aloha ny fiara-miasa risorana ministeran'ny fahasalamana izay famoahana an'izao. Isaky ny 3 jona ny andro maneran-tany hankalazana ny ady atao amin'ny mivady tongotra saingy raha pitsy kosa isika eto Madagasikara no anamarika izany ary ampahafantatra izany aretina izany etsy amin'ny motel Nosy.